hivavaka isika. Ry Jesoa Kristy zoky be fitio amin'ny fotoana handrenesana ny teninao dia aoka ny fananao masina hiasa ty anatinay tokoa neo ny herinao sy ny fahefanao amin'ny teninao mba hanapaka atomponay tokoa ka tonga ny teninao tafatoetra betsaka aminay hanananay fiavaozana iorenanay amin'ny finoana ary ahatonga anay ho tena mahambina ho mpanompo mahatoky amin'ny fiavianao Jesoa Kristy. Koa mitenena aminay Jehovah Tompo fa voninkenanao zay mpanomponao. Amen. Riavana malala rehetra amin'ny Tompo, aminareo ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny elay ankehitriny sy taloha ary ho avy, sy avy amin'ny fanahy fito izay eo anoloan'ny seza fiandrianana, ary avy amin'ny Jesoa Kristy vavolombelona marina sy lamatoa amin'ny maty ary lehibe amin'ny mpanjaka ny tany. Amen. Alahady mamarana ny advento anio. Andeha ny filazantsara araka ny Lioka no akantsika hafatra. Lioka toko faharoa ambin'ny folo andininy faha roa amby telopolo hatramin'ny andininy faha efapolo. Soa ihany fa nisy ity soratra masina ity. Fa ity soratra masina ity tokoa dia tena misy vonan-kevitra iray lehibe mahakasika ny fifandraisan'ny mpanompo sy ny tompo. Indrindra maneho ny fahasambaran'izany atao hoe mpanompo. Ary izay indrindra ny zavatra hojerentsika amin'ny ity Lioka faharoa ambin'ny folo andininy faharoa amby telopolo hatramin'ny fahaefapolo ity dia iresahantsika manokana ny amin'ny hoe mpanompo mahatoky. Ny mpanompo mahatoky dia miambina tsara araka ny ahitantsika azy amin'ny andininy faharoa amby telopolo hatramin'ny andininy faha enina amby telopolo. Raha miresaka hoe miambina tsara dia fanoharana ny amin'ny ilay mpanompo na saina ny andry ny trano, fa ny tompony kosa lasa namonjy ny raharaha fampakaram-bady. Izay fanoharana izay no anehona ny amin'izany hoe mpanompo mahatoky. Teo amin'ny jiosy mantsy rehefa fampakaram-bady dia atao amin'ny andro alina. Dia amin'izay no mandeha ireo nasaina mamonjy zany lanonana izany, fa ny mpiambina na ny atao hoe gardien kosa dia miandry ny tanàna ary tsy matory miandry. Ary zay no lazaina ny mpanompo mahatoky eto dia ilay mpanompo miandry ary tena manao zava-dehibe izay andraikitra napetraka taminy izay. Misy zavatra telo lehibe no takiana amin'ny mpanompo izay ampianarana antsika anio. Ny zavatra telo lehibe anatin'izany hoe fiambenana dia zao: mila tony tsara, tsy matahotra, mifikitra tsara amin'ny Jesoa. Zay no ahitantsika azy eo amin'ny andininy faha roa amby telopolo. Ny zavatra faharoa indray dia zao hoe mihary harena any an-danitra, tsy variana mijery amin'ny zavatra eto tany fa mibanjina ny amin'ny zavatra ho avy, indrindra fa mijery mandrakariva ny tanjona kendrena dia ny amin'ny fahombiazana dia ny amin'ilay fiainana ho mandrakizay. Ary zavatra fahatelo farany dia zao hoe vonina amin'ny fiambenana manontolo na amin'ny andro na amin'ny alina, eo amin'ny andininy faha dimy amby telopolo. Ny marika toko fahatelo ambin'ny folo andininy faha telo amby telopolo
dia milaza fa mitandrema miambena fa tsy fantatrareo ny andro izay hihavian'ny tomponareo. Ry havana malala rehetra amin'ny tompo. Ny mpanompo mahatoky dia tena miambina tsara. Araka izay efa niresahana tamintsika teo raha miresaka miambina tsara dia mametraka zava-dehibe ny andraikitra napetraka taminy. Tony tsara, tsy matahotra, mifikitra tsara amin'ny Jesosy. Raha miresaka hoe mitony tsara dia karazana fampahirezana nomeny Jesosy any mpianatra. Izany hoe aza matahotra ry ondry vitsy. Fa efa natao ho anareo ny fanjakany ray. Ry havana. Zany no ifampahirezantsika koa ankehitriny. Efa ho antsika ny fanjakan'Andriamanitra. Koa aza matahotra. Etsy an-danin'izay koa dia mametraka ny lanjan'ny fiainana mandrakizay raha hampitahaina amin'ny harena eto tany. Indrindra fa ny amin'ny resabola. Dia mivantana be ny eto resabola ny resahina. Izany hoe mola ambony lavitra noho ny vola ny fanjakan'Andriamanitra. Ka noho izany tsy atakalo vola. Ary mametraka hoe ny fanompona tanterahana amin'ny vola dia ny fanompona no mibaiko. Izany hoe ny fanompona tanterahintsika dia ampiasantsika ny volantsika, fa tsy ny vola no mibaiko ny fanompontsika. Vonina amin'ny fiambenana manontolo, aoka isikina ny valanareo sy rehatra ny jironareo. Raha miresaka izany dia mamerina indray ilay fiainan'ny Jiosy. Ny Jiosy mantsy dia robe no anaovany. Ary rehefa manao robe izy dia fatorana fehikibo. Dia ny dikan'izay dia izao hoe ho vonina ka tsy hoe rehefa mandondona ny tompon-trano izay vao manao hoe andraso aloha vao anaovana ilay akanjo. Fa efa vonina, vao vantany miseho ny tompon-trano avy hatrany dia vonina lalandava. Zay ny zavatra anankiray. Fa etsy an-danin'izay koa anefa midika fa ny fisikinana amin'ny valahana dia apetraka ho toy ny hoe ny finoana no mamatotra ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra. Ary tena tsy misaraka amin'ny finoana. Ary tsy finoana ihany, fa ny fanahy masina ihany koa, io ilay jiro irehatra. Sady vonina amin'ny fitafiana no manaiky ihany koa ny firehetan'ny fanahy ao anaty. Araka izany ry havana, ny mpanompo mahatoky izay miambina tsara dia tena manana ilay firehetan'ny fanahy ao anaty. Tsy izay ihany, fa mitafy ny finoana an Jesosy Kristy koa. Matetika manko miresaka hoe isikina, sikino ny valahanareo, dia misy hevitra tiana avoitra agnatin'izany dia izao hoe ilay famatorana amin'ny fehikibo dia tao maneho hoe fatorana ilay filanofo. Ka noho izany ny mpanompo izay miandry ny fahatongavan'ny tompony dia mila mahafehy tsara ny filanofo, mahafehy tsara izay danin'ny kibo. Ary tsy hoe mahafehy tsara ny danin'ny kibo fotsiny, fa tena mametraka ny mahazava-dehibe izany fitarian'ny fanahy izany. Ny fanahy masina no mitarika mampafantatra ny lalana izay izorana. Ny mpanompo mahatoky dia tsy vitany hoe tsara fiambenana fotsiny, fa
rehefa tsara fiambenana izy dia manana fahasambarana. Eo amin'ny andin'ny fahafito amin'ny telopolo hatramin'ny andin'ny fahefapolo no ahitantsika an'izay. Raha miresaka hoe fahasambarana dia misy zavatra telo farafahakeliny finosina ao anatin'ilay hoe fahasambarana. Ny zavatra voalohany dia izao hoe fandriam-pahalemana. Misy ny fandriam-pahalemana. Ary izay no resahana eo hoe afaka amin'ny loza. Ary tsy izay ihany fa misy ihany koa ny amin'ny fahasalamana. Manana hery, manana fahasalamana. Ary ny zavatra fahatelo farany dia izao hoe fahatsarana, ny fahasoavana, ilay fahatanterahan'ny faniriana na hoe fifaliam-panahy. Izay no zavatra finosiny fahasambarana. Tanteraka amin'ny mpanompo mahatoky ireo fahasambarana rehetra ireo. Ny tompo no manome toerana sahaza ho an'ny izay tena miorina ary tena miambina tsara. Eo amin'ny andin'ny fahafito amin'ny telopolo no milaza fa sambatra ny mpanompo izay hitan'ny tompony miambina raha avy izy. Lazaiko aminareo marina tokoa fa hisikina ny tompony dia hampipetraka azy. Zany hoe Jesosy Kristy mihitsy no manome toerana sahaza ho an'io mpanompo mahatoky io, ho an'io mpanompo miambina tsara io. Fomba fiteny manko amin'ny olona teratera indraindray zay ny rangaha tsy niasany manatona, tsy zay no mitady asa fa niasa no manatona. Zay no fomba fitenin'olona teratera indraindray. Fa eto dia tena arabaky teny tokoa. Tsy ny mpanompo no mitady toerana fa iza ny tompo mihitsy no manome toerana hoe ity ny toerana sahaza anao. Ny tompo mihitsy no mametraka an'izay toerana izay dia ny toera mboninahitra. Zany hoe tena azo antoka ny ho aviny. Ry etsy an-danin'izay ihany koa ny tompo no hanompo azy. Eo indray dia mitsimbadika indray ny rasa. Zany hoe ilay mpanompo everina fa hanompo dia tonga tompoina. Ary mba tena azahoantsika tsara azy dia mamerina ilay fiainany tany fahizay. Mametraka ny raharaha ara-barotra, ny amin'ny triady, ny Eropeanina mandeha manakalo zavatra na mivarotra amin'ny Afrikanina dia takalozana andevo. Dia andevo indray hoentina any Amerika. Dia tataka zay. Rehefa miala amin'ny tanin'ny Afrika ilay andevo dia ilay Eropeanina ny tompony. Noho izany izy no mahay izay tiany anaovana azy. Ary rehefa tonga any Amerika indray efa tsy ilay Eropeanina tsony ny tompony fa efa ilay Amerikanina indray ny tompony. Zany hoe izy indray no mahay izay tiany anaovany azy. Ao ho votsorana maimaim-poana, ao mbola manohy ny asa fanompona. Zay le sary anankiray hoentina anehoana izany fahafahana izany. Ilay sary anankiray anehoana izany ilay tompo no manompo. Ary ny sary anankiray kosa dia oharina amin'ilay miaramila. Rehefa navita ny asa nanirahana azy dia miakatra grady dia ilay baikona teo aloha dia tonga mibaiko kosa. Zay le sary anohatra entina anazavana amintsika fa mitsimbadika tanteraka ny rasa rehefa mpanompo mahatoky. Dia ilay tompo indray no tonga manompo, ilay tompo indray no lasa miservira. Ry havana, tena maneho ny toeram-boninahitra tokoa izany fahasambarana azo avy amin'ny fanompona noho ny amin'ny faharetana. Ary farany dia manana fandriam-pahalemana
afaka amin'ny tandimin-doza raha miresaka ny amin'ny fiverenan'i Jesosy Kristy indray dia afambara amintsika ombenimbeny dia zavatra roa ihany no miandry na fijaliana maharitra mandrakizay na fifaliana maharitra mandrakizay. Fa noho izany io ilay fahasambarana andrenirain'ny mpino, io ilay fahasambarana antenain'ny mpino dia ilay fifaliana maharitra mandrakizay. Ry havana, tsy miandry ny amin'ny iverenan'ny tompo indray izay vao tanteraka izany fahasambaran'ny mpino izany, fa rehefa miorina sy matoky ary miambina tsara dia fa iainana sahady izany dia ny aty-tany eo fahasambarana resahana io. Koa eto am-pamaranana ry havana dia zao, ny mpanompo mahatoky dia miambina tsara, manao zava-dehibe ny fanompony, mifikitra amin'ny Jesosy Kristy, ary ny fiainana treny amin'ny andavanandro dia kendreny mandrakariva ny amin'ilay fiainana mandrakizay izay antenainy. Ary anatin'izany ihany koa no hanehony fa vonina lalandava izy, mitafy ny finoana, manana ny fanahy masina, ka rehefa tonga ny tompo dia vonina izy. Rehefa tanteraka izay dia manana fahasambarana ny mpanompo, dia afaka amin'ny tandimin-doza, afaka ihany koa amin'ireo karazana fanaintainana sy ny fijaliana fahoriana, ary indrindraindrindra ny tompo mihitsy no hametraka azy any amin'ny fiainana mandrakizay. Fa ho ny soratra masina, ry mpanompo tsara sady nahatoky, matoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko hanapaka be, midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Ho azy Andriamanitra ny voninahitra. Amen.